atolotry ny ACEEM radio anareo zao mysterin'i LILIANE. Tantara indray miseho nosoratany Virginie Andriambao. Novelominy Sylvia Randrenatoandro sy Nanja, Miaraka amin'ny Ralala sy Christophe Rabiarmanana. mandray feo sy manatontosa, Nanja Razafindrakoto, mandrindra ra teknika, Mamy Arvony. Kahoana ry Doda? Inona ny vaovao izay ela be izay? Nareo moa dia tamana any an-drenivohitra ka raha tsy fety taky izao tsy mahalala mody aty an-tanàna mihitsiko. Tsy efa ho herintaona izay ianao no taty farany. Aiza kosa e? Hitako. Vao tamin'ny fetin'ny fahaleovantena zany no tatyko efa ho herintaona ahoana kosa. Kita fa efa ho herintaona izanyko. Fa inona loatra ny dia mahatamana anareo any an-tanin'olona any e? Tady vola ranona. Rehefa tsy hanambady ihany ve tsy aleo mitady vola e? Fa inona izao no tsy hanambadiany Doda? Doda sa tavy ny volony? Aiza kory lainy fa aza dia mba be filazy eo a. Hita fa marina izanyko. Ka raha marina ary zany dia maninona ny tsy mahita vady? Efa ho efapolo taona inge azy ory lainy hoe? Tsy hoe i Doda akory ny tsy mahita vady fa i Doda mihitsy ny safidiny tsy hanambady. Sa tsy izany? Tsy mahita vadina ny tena marina e. Toanao ihany koa. Ianao ary zao efa ho 4 taona nefa mbola tsy manambady ihany koa. Ka mety mbola tsy sendra ny anjarako ako. Sady za ange mbola vao 4 taona monjy. Ie, dia maninona ka? Dia efa tokony hanambady ve izany hoy Doda? Fa izany ho eo ihany fa inona marina izany ny asa ataon'ny Doda any an-drenivohitra any e? Tao tamana dia tamana ery mantsy. Miambina tanànana mpanan-karena re, dia mamily fiara ihany koa. Ay, tsara vintana kosa izany Dodako. Sao dia mba misy asa aloha ano ataoko e. Za koa mantsy mba te hila ravinahitra any an-drenivohitra any ihany koa. Ny ety an-tanàna efa hainao ihany fa tsy dia misy karamazo atao firy. Indrindra rehefa maitso ahatra tahaka izao. Tena sarotra ny fiainana. Ka sinona hono izany ny tadaviny lainy hoe? Mety amiko daholo izay misy ka. Na mikarakara voninkazo, na mikarakara tokantrano, izay misy re. Misy tokoa any fa asa raha ety aminao na tsiko. Manao inona? Efa hoe mety daholo azy misy. Lazalasa ho amin'izay ho mahakasika an'ilay asan'ny tenenin'ny Doda fa zange ho tena vonona e. Tena vonona zany a? So dia anadala fotsiny mantsy. Tena vonona ho avy Doda koa nama. Asa trano le izy e. Misy madama izay mantsy sady tsy manambadiny tsy miteraka dia zany hoe izy rery ihany no mipetraka ao amin'ilay trano lehibe dia lehibe izay. Za moa sady gardien no mpamily fiara no hirakiraka ihany koa rehefa misy ilany ahy. Tena mety amiko izany ry Doda. Fa zao anefa tsy dia betsaka ny karaman'ilay izy fa toren'ny karamana mpiasa trano reny ihany ary tsy mahazo mody raha tsy isaky mifety ihany. Dray sy mety amiko izany e. Dia zao koa rehefa miasa dia miasa fa tsisy hoe tsy tamana tapoka indray dia ody fa tsy tian'ilay madama ny toy izany a. Efa betsaka mantsy ny olona ny asa tao fa tsy misy maharitra herinandro akory dia miala daoly. Zany ve? Fa inona hono ny antony ry Doda? Tena izay izao no tsy fantatro loatra. Sao dia mba masika be kosa le madama e. Le madama aloha masika e.
toy ny mpampiasa rehetra ihany fa raha araky ny eniko tamin'ireo ankizy efa niasa tao sasatsasany dia tao hoe matahotra ondry zareo satria le trano lehibe dia lehibe kanefa tsy misy olona mipetraka fa tsisy le madama rery eo. Le madama zamotsy dia mipetraka ao matetika fa mandeha foana. Fa ianao ka? Ianao nga tsy mipetraka ao indray? Mipetraka ao aka fa misy trano ray natokana ho an'ny mpiampina tanàna izay eo velany eo. Zany hoe ao anatin'ny tamboho ihany satria tanàna mifefy moa le tanàna dia zay mpanampy miaraka amin'le madama ihany no mipetraka ao amin'le trano lehibe fa za mitokana trano. Azony laingo ve zany? Azoko ka, fa tsy hitako aloha izay olana fa mba omeo fotoana kely fotsiny andiniako tsara ary e. Raikitra zany. Manao ry laingo avy nijery anao tao aminareo tao fa tsy nahitanao tao fa nivoaka maraina avy taiza izy zany. Avy nanondrakana re, tsy hitanao amin'reto siny ety an-tanako reto ve? Ary ianao zany mba ho aiza? Andeha hitodidoha hamonjy ny asako any an-drenivohitra ako. Efa vita ny fety dia hiverina amin'ny fiainana andavanandro amin'izay e. Sahady ve? Fa tsy voaroa andro ve ianao no tonga taty an-tanàna dia andeha sahady? Ka izay ihany ny fem-potoana nomen'ny mpampiasa re, tsy afa manoatra. Fa ahoana aloha ny amin'le resaka nataontsika tahiny e. Mazoto ihany ianao le andeha hiasa ny Antananarivo sa tsy e? Ianao mantsy tsy mbola nanome valy teny hafa hoe mbola heritreritra kely? Tena mazoto ary dota. Efa nresaka tamin'ny tao an-trano aho omaly hariva. Tena naiko daholo ny ray aman-dreninao. Ie, manaika ry zareo. Dia ahoana zany? Roviana no hiakatra. Ianao koa tsy mba niteny meloa hoe hiakatra androany dia mba niaraka taminao ako. Fa izao aloha mbola veriko ihany fa mila fahamatorana ny asa ka rehefa miasa dia miasa. Tsy mahazo mialaala fa manjary anahirana amin'le madama satria apatsihivoko anao fa madama mpampiasa ihany io. Ka sao lahy nalabaraka ty ianao. Aza matahotra dota fa tena vonina. Efa nieritreritra tsara io. Ieny ary. Tonga dia lazao ny aty an-tanàna fa amin'ny fety ny fahaleovan-tena amin'ny volana jiona zany ianao vao afaka mody sy mielona aty an-tanàna indray fa raha fa haingany a. Eny refa efa fantany zany ry dota. Efa andresahanay daholo zany rehetra zany omaly hariva. Tena vonina fa aza matahotra ianao. Hay, ka izao ary. Meko saran-dalana ianao dia hiresaka amin'le madama dia raha pitsy maraina ianao no miakatra. Tonga dia tsy hanaiko eny amin'ny fasankarana. Amin'ny 7 maraina tsy diso aho makanao eny. Eny ary fa dia misaotra indrindra dota. Raha pitsy maraina zany? Tonga dia mitondra akanjo sy ny sisa. Zay fa lasa aloha fa veloma sao dia iloza amin'ny taxi brosy io. Aza adinoiny zany fa raha pitso amin'ny 7 maraina eo amin'ny fasankarana amin'ny fotoana andraso eo amin'ny toeram-piantsonana eo a. Aza hitako ka petrapetraka eny fotsiny ka ho very aty. Zany efa tsy manana na dia saran-dalana iverenana azy. Dia ho sahany ve? Tena tsy matahotra an'Andriamanitra kosa indra mahavita an'izany a. Ino kosa eny izy ka? Za efa nitaintaina mafy ery. Manao any lainga? Manao any dota? Tena no heveriko fa tsy ho avy ianao. Andray. Za zao efa saika hingavana indray amin'reto taxi brosy makany an-tanàna reto hitondra hiverina ody any an-tanàna dia tonga any alohako ny saran-dalana. Za mantsy tsy nitondra volana ny kely aza fa dia natoky anao fotsiny. Tratry ny fitohanana fizavy dia hamitaka anao e. Asaoko. Dota indray tsy mba mamitaka zany. Andao amin'izay fa mbola mandeha taxi be indroa ange vao tonga any amin'ilay trano. Zany ve? Dia ohatrina ny fray amin'izany ry dota. Andao rehefa zany miantoka e.
antsika ry laingo hitanao io trano be mavokely tazana veto io le trano io trano be misy vavahady mainty lehibe dia lehibe mifefy io ve io indrindra dia izavy no mipetraka ao amin'ny trano be io sasy madama dia ianao zany raha ohatra ka ho tamana ianao mazava ho azy zaho aho rehefa nanapa-kevitra dia tsy maintsy aretako na misy inona na misy inona tsy fanlazaiko andoda ve zany e sady nga moa tsy hoe tsy mahazo mametra-pialana indray tsy zany mantsy fa zao hoe adiniko ny tantara taminao saika tsy ho tantarako ihany mantsy izy ity nefa rehefa nandinika dia aleo fantatrao ihany ny alohan'ny zavatra rehetra ninona e aza manao izay mampatahotra koa doda ka zay ankizy nipetraka atao dia ny tantara avokoa fa hoe misy lolo ny eo amin'io trano io misy zavatra mampatahotra zany ho ny amin'ny alina hoe misy mandehandeha to misy olona manakorotana sy ny sisy anga tsy ray tsy roa fa zay ankizy mipetraka atao ny laza fa mahare an'izany daholy ny mahagaga nefa dia rehefa nanontany any madame Liliane dia nilaza izy fa tsy mahare an'izany fa reo ankizy ny mamorona satria mety tsy tamana noho ny habean'ny trano angamba ary tsy matahotra mihitsy izy kanefa matetika aza dia izy rery no mipetraka sy matory eo amin'io trano io tena matahotra ry doda raha izany dia andeha hiverina ody any an-tanàna ka aza dia manao an'izany rery laingo dia lany vola fotsiny zany na ny mesaran-dalana ekaranao taty nefa moa ianao ihany io koa zarako azy zao ianao dia efa miteny hoe tsy mety aminao le izy toy zay laingako reza andro doda tsy matahotra an'izany ho hitantsika eo moa zany lolo sy angatra zanyko izy ry madame Liliane le ankizy vavy nilazaiko anao laingo no anarany izy kosa ry laingo no madame Liliane ato aminy ianao zany no hiasa ry laingo faly mahafantatra tompoko za koa faly mahalalandry ka ahoana olona vonina ny asa tsara ndry io sady andrebireby afotsiny indray tena vonina tsara izy ka tsy hitanao am'izao avanay ankizy tianao ngendresahako e sady za koa tsy manontany hoe avanareo izy na tsy tena vonina tsara madama tena masika mariny ty madama ty tsy efa nylazai ny dodanao daholo ny zavatra rehetra indrindra ny zavatra ndrasako amin'ny piasa eny tompoko za tsy mila olona kamso kanosa isaky ny fety ihany vo afaka mody dia mangalangalatra ihany koa tsy tiako mety hitondra andriany amponjy zany mantsy eny tompoko aza matahotra madame Liliane madame fotsiny dia vita fa tsy tiako za madame Liliane zany fa ngamo tsy anaranao zany zay no teneny doda teo anarako zany fa rehefa miteny hoe madame fotsiny tiako antsona dia zay ny antsondry mazava mazava tompoko veloko angamba alohanareo fa izaho andeha hamonjy ny asako mandeha any e za koa mbola andeha hivoaka kely zao fa rahariva vo afaka manazava-ndry ny asa rehetra fa mandra-pahatongako aloha dia afaka manadiodio trano ndry hita indrira trano fe mivovoka be reo efa ela tato ny tsy nisy nanadio dia zao hita indrira varavarana roa etsy andrefa nyetsiretsy eny tompoko reo ny tsy azoko tiana sy tsy azo voaina maninona hoe tsy azoko tiana sy tsy azo voaina reo varavarana roa reo mafinaritra rehefa mora mahay makatohatra zany zay fa lasa alofa tara vy manaraka fa ho atoroko andry ny efitrano atoriandry ka ahoana mazava amindry fa fizotry ny asa sa mila raisina tsoratra mazava tsara ka fa raha ohatra ve ka misy tsy tadidy tsy anontany a madame Liliane eo ihany dradradradradradratra za tsy mila nytanontaniany zany tsy hivoako io mpiasa be fanontaniana io tonga dia anontanio aeto daholo zay tsy azo rehetra sady efa impiry-tenenina koa moa ndry hoe tsy tiako ny antsona amin'izany hoe madame Liliane zany ay
Azafady re madama fa ohatran'izay koa ny tonga dia nahazatra fa madama ho aho teo ny teny hoe varin'olona 3 no andrahoana isan-kariva dia ho aniza izany indray nefa madama nylaza hoe hidoda tsy mihinam-bary atao amintsika fa mahandro ny azy manokana. Zany fanontaniana izany zao dia efa tsy tiako a. Inona moa ny idirandry amin'izany? Zay ampanofina andry fotsiny atao vary roa ny aterina ho amiko isan-kariva dia vita. Mazava sa tsy? Mazava tompoko. Dia izao a, ny efitrano rehetra tsy maintsy diovina sy alana vovoka isa-maraina, afa-tsy izay efitrano midy ihany. Izay efa nilazaiko amin'indry hoe tsy kitihana dia ny efitrano fivoahako sy fidiovako koa izay ihany no manadio azy. Ny anareo sy doda moa efa mitokana ny ivelany ihany. Izay, mino aho fa efa tapitra voazavako avokoa ny zavatra rehetra. Ao! Mazava fa misaotra madama. Azafatsy. Tena saika tafateny an'ilay madama Liliane indray marina. Saika nahita teo indray indry laingo kely marina mafy. Masika zandra olona. Tena tsy mbola sendra ny toy ity hatramin'izay. Aiza ny trano fidiovana ty ivelan'ny trano izany fa mila mahandro kely aloha za io ka. Tena masika le madame Liliane anao. Aiza ve dia vao tonga dia tsy mba misy fakanaina akory fa avy hatrany dia miasa. Ataovy ry e, diovy ty e. Izy aloha dia tena masika fa ny mahatsara azy fotsiny a, izy tsy mijanona firy ato an-trano. Indraindray azy izy tsy mody matory ato nge. Dia za rery ve zany no matory eo amin'ny trano be io rehefa tsy ao izy? Mazava ho azy. Fa afaka matory eo amiko koa nge ianao raha izay no mety aminao e. Fa izany aloha eo ihany e. Fa ahoana ny fahitanao ny asa? Betsaka ihany sa tsy? Tena betsaka. Fa nadiovana an'ireto trano be reto ny tena olana. Fa ny mahagaga dia misy efitrano maromaro mihidy ao hoe tsy azo voaina sy kitihana hono. Dia inona izany no ao? Tena izay izao no tsy haiko a. Tena mahaliana a. Raha izay ianao dia izay asainy ataonao ihany no atao. Izay rehetra andrarany dia asa kitihina. Raha tsy teo eo voatabatabany eo a. Fa tena masika le raha matoka. Mahagaga na tamananao tato nandritry ny taona maro. Ianao le avy any an-tanàna reny izany no efa niasa tato. Mazava ho azy. Rehefa tiana ny asa dia ireto ana ry laingo e. Za koa tsy mba nisan'ireny olona tia miovaova asy ireny e. Alina tia ny andro. Leo amin'izay aloha matory fa tena reraka. Tena betsaka ihany ny asa ato a. Tsy arakaraky ny hoe olona iray ihany no mipetraka ato. Fa mba aiza daholo ary izany ny fianakavian'ity madama ity dia izy rery no mipetraka ato amin'ity trano be ity. Dia alalan'ny tantarany a. Tsy nanambady izany izy ny sady tsy mba niteraka. Aloha fa ho anontaniako an-totany momba an'izay rahampitso. Toa misteriano mantsy hoe izy rery no mipetraka ato. Na ataoko fotsiny aza hoe ho faty izy indray andro any dia iza izany no andova azy. Ala matory amin'izay fa za koa tia ny toa lasa saina amin'ny zavatra tsy misy dikany eto. Amin'ny firy izao? Amin'ny 10 sasany alina. Toa tsy mety mahita tory azany fa mivadibadika fotsiny. Nefa tsy
tsy maintsy mbola fo maraina be indraiko. Atory maraina eto sady tsy mba zatra ny fo maraina tany ambanivohitra. Aleo ininakipiny maso hoe ndry ary mba iza kosa ny olona mandehandeha any amin'ny lalatsara any amin'izao andro alina izao. Sa madama no fo tena mare olona mandehandeha sy mamovaravarana any anefitra any hoy iza moa zany raha tsy madama ihany fa aleo matory Manahoana ary laingo nanahoana ny alina natory tsara. Manao any doda natory tsara ka ary ianao Natory tsara koa ka. Hitanao amin'izao en forme tsara hoy ny tanora. Tsara aloha izany rehefa nahazo tory tsara koa ianao e. fa ina mahatonga ny doda manontany an'izany tsy tokony atory tsara nga. Tsy izany fa ny ankizy ny asa talohanao tao angeo aka vao amin'ny andro voalohany tahaka izao dia efa taraina ho mandre olona mivezivezerany trano sady mamotrano sy ny sisy. Tena nare olona mivezivezerany trano mihitsy alina naharitraritra mihitsy aza tony hoe tsy matory izany mihitsy aza izy mandra-parain'ny andro fa mandehandeha ao. Ka izay mantso ako dia tsy natahotra ve ianao? Tsy natahotra fa za mieritreritra hoe madame Liliane ihany zaniko mety misy zavatra ataony ohatra. Dia tsy haiko aloha laingo fa ny mpiasa sasany tao aza nisy ny teny hoe na tsy ao aza ange hono madama dia to mandehandeha ho ihany le zavatrakô. Zany ve asa dia mampatahotra koa rery doda. Tena mariny zany ry laingo tsy mampatahotra anao a. Ko raha zany dia misy lolo tokoa nge zany ty trano ty e. Tsy haiko aloha tena mystera tokoa satria madame Liliane tsy mba mahare an'izany fa zay ankizy miara-petraka aminy ao ihany zany ny mahare an'le izy. Andray tia ny alina lasa matahotra koa izakala fa mpitahorin'le doda rika. Raha filazan'ny doda dia izay ankizy miasa ato ihany hono izany no ampitahorin'le zavatra. Dia zavatra inona nefa tsy mino an'izany arangaha madame Liliane ihany ireny mandehandeha amin'ny alina ireny. Mety hoe misasy izy na tsy haiko, mety miasa alina koa izy ohatra, dia mety izay koa mahatonga azy anaterana sakafo anjaran'olona roa isakariva. Aleo aloha matory fa tena reraka izany fa nampanasany madama ny lamba-mbaravarana rehetra tatao trano koa androany. Tena enjany ireny. Way tsy haindray ary fa misy mamovaravarana dia mandehandeha eraky ny lalatsara rehetra iny izany fandrenesako azy izany. To mamovaravarana hafa ange izany e. Varavarana ato akaiky ato mihitsy izany ao amin'ny trano fidiovana. Izany no ilazako hoe madame Liliane ihany ho azy izany. Aleo hoe tsy kiloviko raha ao amin'ny trano fidiovana tokoa izany. Aleo mitsaitsaika moramora fa sao misy maheno eo. Ty andrefa an'ity sao le varavarana makao amin'ny trano fidiovana. Sady misy jiro mirehatra misy rano mandeha koa. Hita ho afa madama misasy izany e. Aleo verina moramora matory fa sao dia tratrany eo ko lazainy fa mitsikilo azy io. Fa ny mahagaga dia hoe
fa maninona zany no alombe ohatr' izao izy no midio. Isy ina koa nefa nidirako amin'izany e, izay tian'ny olona ihany io. Efa ho adala koa rehefa kelikely raha izany koa no esahako saina. Fa ahoana moa ndry laingo ny tantara fifoazana androany? Zao mbola tsy masaka ihany ny sakafo maraina nefa zany maika hiasa hiditra amin'ny valo e, ho tara eto ihany. Tena miala tsiny re madama fa za koa nge amin'ny alina tsy dia mahita tory firy e. Fa inona zany no tsy mampahita tory indry isan-kalina? Samy eritreritra amin'ny balita. Za koa e, tsy zany hoa fa efa ela ihany any saika anontany amin'ny madama azy ity fa misy inona? Lazaho angana izay tia indre anontaniana fa zany maika hiasa e. tsy zany hoa fa asa raha eno madama fa misy olona mandehandeha foana ato an-trano isan-kalina. Sa ve ianao ihany reny? Mila aritra mandra-marain'ny andro mihitsy izy mivezivezy. Indraindray toa manakorotana zavatra tsy haiko izany, indraindray izy makany an-dakozia rehetra any. Za ihany zany fa lazaindry fa ho izy e. Misy afa-tsika sindringa ato an-trano ato, sady tsy hitako koa anie izay henondry an'izany e. Tsy ny torimaso indry no hatrehana fa ka vokatra izany dia lasa tsy mahita tory ange madama e. Lasa mihaino an'ilay izy fotsiny aho. dia tapeno retsy ny sofina amin'ny alina. Izay fa lasa alofa tara e. Magaga ihany izany. Ka ahoana ry laingo, inona ny mampitanaka vao maraina eto? Tsy zany ho ary dota fa toa variana ihany mahakasika ny zavatra taon'ny madama tsy mampahita tory amin'ny alina ireny a. Tena mila mandra-marain'ny andro mihitsy ange e. Efa miteny aminao aho fa tsy madama izany reny fa zavatra hafa mihitsy. Satria za mametraka zavatra ao dia toa manjavona ilay izy amin'ny maraina. Eny tsy vo ianao rery ho anina re an'izany tao, fa mbola veriko aminao ihany fa tsy madama LILIANE izany, satria misy fotoana azy izy tsy matory ao amin'ny alina dia mbola mandehandeha toy ny mahazatra ao ihany ilay zavatra. Raha ny fitantaran'ny ankizy aloha fa tsy haiko izay tena famarinana. Tsy mino an'izany ahy e. Fa zao any tena tiako lazaina aminao e. Fangatahana moa izany e. Sao dia mba mety raha matory any aminao any aho isan-kalina. Tena leo be aho satria lasa mihaino an'ilay izy foana dia tsy mahita tory. Tsy hoe matahotra akory a. Tsy olan'izany e, sady ao amiko tsy misy afa-tsy fandriana tokana ihany. Amin'izay sika ianao lazainy madama fampivady. Aza be vazivazy moa e. Tena marina ange izany ry dota e. Efa izay efa lazaiko aminao izay hoe tery dia tery ao amiko ao. Zao efa hitanao avy aty ivelan'izao e, tsy misy afa-tsy fandriana ray ihany ao. Tsika nefa mpiavana fa raha tsy izany dia tena nety ihany a. Tsy mety izany e. Raha mba ianao ary matory miaraka aminay ao e. Traitray, tsy anaika an'izany madama, sady za koa matahotra ka aleo aho hiambinambina aty avelany ihany. Ianao ty koa dia tena kanosa velona ka. Voalohany tsy misy amin'ny madama androany. Marina ihany teny doda hoe misy fotoana madama tsy matory ato an-trano. Inona reny mety hitrange? Mety mbola isy andehandeha toy ny isan'andro ihany ve ato an-trano? Toa tsy maheno aloha hatreto fa aleo matory.
efa miteny aho afy madamy Liliane ihany reny manadaly isan-kalina reny, tsy matory izany izy. Inona ary izany no antony? Aleo maka torimaso amin'izay fa tsy efa mandry aloha ny saiko fa izy ihany izany mandehandeha atao trano amin'ny alina. Ary fa toa mbola izany ihany le feo, toa mbola misy olona mandehandeha ihany izany. Tena lasa matahotra, mangovitra marina mafy. Aleo rangatsoko-lovina, hitsaiko mora ho any ambaravarana dia hojereko. Tsy voaiko ty varavarana ty fa tsy koloviko aveto amin'ity lavaka kely ty fotsiny. Kely dia kely ihany koa ilay lavaka, hany ka zara raha mahita ny any ivelany. Ineny avy any an-dakozia any izy izany, iny fahitako olona iny. Tsy hitako ny endriny, fahitako fotsiny hoe olona. Dia iza nefa lasa any amin'ny trano fandraisam-bahiny any. Lozy ty fa misy olona ato an-trano, dia inona no ataoko? Ivoaka ve asa antsy vonjeo? Lanitro. Aleo aloha ranga miverina moramora eny am-pandriana dia mibonoka lamba tsara. Raha maraina miteny amin'ny doda fa raha zao alina izao na hidoda aza ve tsy atahotra? Voay fa zao ve nareo mbola matory ihany e? Fa ino ty manako taba vao marainy ty rolaingo fa misy inona? Fa tsy efa tokony ho hainy doda ve ny zavatra nahazo atao e? Mbola mody manontany ihany hoe fa misy inona? Mbola nandehandeha tao ihany ve le zavatra alina? Ie, ary tena olona ary doda, misy olona ao an-trano ao. Olona iza fa aza miteniteny foana eo Tena olona ao an-tsainao, masoko izao mihitsy ny nahita. Nitsokoloviko teo amin'ilay lavaka kely mivaravarako fa tena olona mandehandeha ao. Ka olona iza ary fa tsy nahita na iza niditra tao e? Ny trano aza amidy avy any anatiny daholo. Tena masoko roa any nahita, tena olona ao an-tsainao. Tsy nahita an'izay endriny fa ny tapany ambany ihany no hitako, hatreo amin'ny tendany midina ihany. Ohatrany hoe lehilahy angamba fa manao pataloha izy dia manao akanjon-dehilahy. Tapany ambany ihany? Ieno a. Tena sao dia mba bibiolona izany ralaingo e? Tsy bibiolona ary doda fa aza-peany ihany eo a. Tsy miany ihany afa tena matotra. Misy amin'ireny mpanankareny ange hono miompy an'ireny ralaingo e. Reny hono ny mampanankarena azy. Tsy mbola naino an'izany venao e? Aza dia mampatahotra moa e. Tsy mbola nitantarako anao moa fa ana madama isan-kalo le olona io. Ka izany ange ho ahy e. Tena tsy vitako. Matahotra ralaingo ka. Raha izany ange dia tokony miala ato tsy misy atakandro tsika senao e. Sao dia ho atao madama sorinato. Reny ange ho mihinan'olona e. Dia inona natao ralaingo e? Mazava izao fa miopy bibiolona io madama io. Oka aloha, tsy manana pirofo-tsika. Toa tsy mino an'izany a. Ka izay izany no antony hipetrahany rery ato. Ary lazaiko anao fa nandritra n'izay 5 taona maherina tato azay dia tsy mbola nahita olona ankoatran'io madama io miditra na nivezivezy tato amin'ity tanàna ity afa-tsy mipiasa ihany. Izany ve? Nahagaga ihany izany zavatra izany saingy tsy niteny nefa dia trano be ity. Dia
inona zany ny ataontsika fa alina ihany angety ny andro e za tena mila tsy ahavita torery ao an-trano antsony tena marina e de tsy haiko fa madama koa ange mbola tsy tonga tsy misy azo atao afa-tsy miandry azy tsika na hoe ametra-pialana azy fa ametra-pialana nga tsika ty asako fa ianao nga tsy matahotra indray e za aloha tena torakovitra miara-miaina amin'ny biby olona zany tsy mampatahotra ve zany aminao e tena mamparikodotra aloha e fa ny mbola mahatonga eto dia tsy mbola resy lahatra tsara hoe tena izy tokoa ve sa olona ihany satria to olona ihany aloha fahitako azy na dia tsy hitako tsara aza ny endriny manao akanjo sy kiraro toy ny olona rehetra izy ka izany ange ny fisehoany reny e dia volo tsy hoe biby misy tandroka fa toy ny olona ihany izy zany hoe maka endrika olona izy dota za mieritreritra hoe sy mpamadama idy na vadana na zanana na havany ohatra ka efa milaza aminao aho afa tsy mbola nahita olona koatra azy tato zany mihitsy aho dia izaho dia ianao rery ihany zay ihany n'olona ato so dia adinonao ary fa mpiambina antitana an'ity angeno asako e dia izay indrindra dia ndao fantaritsika hoe izy iny olona iny dia raha angatra na biby olona dia ahoana mety ho faty ato tsika ta raha mamono olona io dia efa nisy olona nampiasa matana tsy hita faty tato sa ianao efa nahita tsy mbola nisy aloha e izay mantso aho alandray tiany andro alina faharoa amin'ny tsy mahataony madamo Liliane ho inoinoko tsara ny eo alina dia ho arahako maso tsara sy ataon'ilay olona atao trano ato tsy haiko tsony moa izany hoe olona sa biby olona sa matotoa e eny e izy aloha tsy matotoa e satria mihinan-kanina izy ary manao zavatra toy ny olona rehetra fa tsy manaika raha tsy fantatro hoe izy inona hoe inona za eny aleo aho hitsaitsaika moramora eto amin'ny farafarana eto indray dia tsokoloviko eto iny eny amin'ny fomba hoana re no ahitako ny endriny fa tena kely ty lavaka lakile ambaravarako ty ka tsy ahitako afa-tsy ny tapany ambaniny ihany e ary maninona nefa raha vohaiko kely ty varavarany ty e nefa raha enona eo aho dia ho tratrany eto dia maninona nefa e amin'izay koa izy ho tratraka eo dia hifankahita eo izayko ho fantatro hoe izy dia ahoana nefa raha finoany a mety ho fatiny eto tokoa mantsy raha toa biby olona tokoa izany izy mbola tsy te ho faty aho e iny fa lasany amin'ny trano fidiovana midio izao ny fandrenesako azy satria mare rano mandeha aleo enoinona eto ihany aloha iny fa nivoaka ary avy dia lasany amin'ilay efitrano mihidy io ary ao izany izy no mipetraka misy olona zany io raha azoko tsara ary izany no mahatonga ny otrano io hoe tsy azo voaina za mantsy mba nanontany tena ihany hoe fa maninona ireo efitranon'ireo no hoe tsy azo voaina zahay vao mazava amiko anomboka anao fanadiadiana miafina rahampitsy fa aleo aloha matory manao na lainga inona ny vaovao ny tao tsy dia mivoaka firy ny trano ianao tato ato izay tsy mivoaka dia tsy mba matahotra ve ianao hoe sao dia nisy namono rery ao ah ohatra
inona zao ny tsy mba hidiranao ao an-trano ao na dia hoe mba hijery aho fotsiny aza? Za ndray rehefa hifanarahana hoe tsy mahazo miditra ao an-trano ao fa aty velany ihany no azako dia tena hajaiko zany a. So dia hanimba ny azako mantsy ny tsy hanajako ny tenin'ny mpampiasa. Ikeko zany, saingy madama angetsy ao e. Dia namaty rery aho aza aho zany dia tsy mba hitra hijery aho mihitsy ianao. Isa moa no aminanao ao e. Ny tanàna efa ataoko tsara ambina avy aty avelany. Tsy haiko hoe mody adala ve ianao e? Tsy efa hainao ve hoe misy olona ao an-trano ao? Ka zany angeny mahagaga aminao e. Tao tsy matahotra sady tsy taitra zany ianao tatoato. Ao dia ao an-trano ao, tsy mivoaka firy. Za aloha raha izano antenainao hitady fatinao ao an-trano ao dia aza mananteny e. Tsy hiditra ao zany a. Za efa miandry an'ilay madama iny fotsiny dia metra-pialana ho fatiny biby olona ato ako. Tsany vonoana aloha hatreto e. Ara biby olona araka ny lazainao zany tokoa. Tokony ho fantany hoe misy olona mitsikilo sy mahalala ny fisiny ao. Satria raha ny fahalalako an'izany dia devoly. Sa tsy zany? Zany indrindra. Zany ho ahy eo ihany fa aiza zany ilay madama ny toa mbola tsy tonga ihany e. Efa ho efatr'andro izay ny tsy nahateto azy. Zany foana ho ahy aminao ny fomba ny tsy ho lavy izy. Dia iza zany zao no mamahana an'ilay olona ao rehefa tsy ho tahaka izao izy? Biby olona ho afa-tsy olona. Aro-doda gasy. Oka izay fa tsy vazivazy ange zany e. Toa mampiororo aty ianao. Ka izay ny marinako. Efa mazava zany fa miompy biby olona madame Liliane. Zay zany vao azoko ny antony an-tsena ny sakafo be dia be ohatry ireny. No heveriko fa dia entiny manaraka azy ihany ireny ka e. Ajanony ho an'ilay zavatra ao an-trano ao. Amina tsara ka tsy nisy olana mihitsy. Ay, tsara zany. Ampafantariko andry ihany aloha fa ato dia tsy eo matetika fa hanao tournée foana. Ka matoky andry amin'ny fikarakarana ny trano. Avy ny an-tsena io fa mba hampio kely aloha hampirina an'ireto ao anaty vata fampangatsiahana. Eny tompoko. Tena betsaka izy zany a. Izao koa ve dia betsaka fa ndry koa dia mba be filazy io. Aiza ny an'olona rehefa miantsena izany tonga dia amin'ny taonina mihitsy. Betsaka izao raha hoe an'olon-droko. Tsika sy madama rery ange no ato e. Tsy vita an'izany fa madama aza tsy ho lava. Sa misy olona hafa? Olona hafa izy. Mety hoe izy vahiny ohatra asa izay no tiako tenenina. Zany aloha tsy ferany. Be ny vahiny tonga tsy mampilaza amin'izao vaninandro iainantsika izao. Zao mihitsy ny mahagaga. Heveriny ity madama ity ventrana ary ve a? Ho dino mitapy fotsiny. Hina foana ary zao varavarana manenoneno izao e. Tena mankaleo aka. Tena efa ho isan-kalina izao ve ranga? Fa tsy mba afaka atao moramora ve? Tony tsy misy ny fiheverandry zareo ato. Toa varavarana avy ao amin'ny efitrano madame Liliane zao zany ndreko zany. Aleo hoe tsy kiloviko indray. Eny fa izy mihitsy zao iny hitako mandeha iny. Iny fa lasany amin'ilay efitrano mihidy lava io. Ary mijanona eo am-baravarana ange izy zany. Zany hoe hiditra ao zany izy raha azoko tsara. Tratrako ianao androany. Aleo vohaiko moramora ity varavarana ity dia ataoko mitanelanila mba ahafahako mahita tsara an'izay ataony. Ino izany safoina ao amin'ny tolana izany? Ay, maka lakile zany izy dia avy eo mamoha an'ilay trano. Ino fa lasa niditra ao? Anaty
toneny ve ahy nyresaka toa tsy fahalalam-pomba izany fa ampy izay ka aleo miverina moramora eny am-pandriana fa efa haiko izao fa manafy ny olona ao madama dia raha izany dia inona no mety ho antom-pisiana izy ireo ao dia iza no ao mety ho olon-dratsy ve sa mety ho iza tsy maintsy ho fantatro izany ary tsy hanaiko koa raha tsy fantatro ny mistery afen'ity madama ity iza reny ho ao olona sa biby tsy angatra aloha efa mazava izany Ndray ny alina rylainga ny lamina ny omaly tsy miova tena reraka amin'ilay tsy mahita tory ianao koa angeny te hiaino an'izany tsy ny hefitrano ny dina tsara dia ny torimaso no hatrehany tomora aminao ery ty izy mantsy ary ianao ty angatsy hoe ametra-pialana ndraika efa tonga nge madama miaraka mametraka tsika dako ianao aza atao tsy toetrakoriko za lehilahy indray ve no anio akanosana be toy izany eo za momba gagako fa sao indray ry dota ny vaovao hitako niditra tao amin'ilay efitrano mihida lava io madama LILIANE na alina ary hitako ny nasiany lakle an'ilay efitra porofo izany fa fantatry madama tsara ny fisian'ilay olona ao amin'io efitra io ka mieritreritra ny eona amin'ny olona io eona amin'ny olona io eno fa ilainy ve adaly hitady loza tsy hisy loza zany tsy efa lazaiko anao ve fa biby olona ho any ompiny ao tsy mbola nisy olona hitako niditra na ny fanerasera tamin'io madama io tato nandritra an'izay 5 taona ny ambenako ny tanàna izay ka olona iza tsy mba hitako izay avany na namany na olon-tiny olona tsy niteraka izy raha mifahalalako azy ka izay indrindra rehefa tsy teny mahakasika ny olona io madama dia eona amin'ny olona io dia izany eona amin'ny olona io inona moa izany no antony eonanao aminy mba hafantarako ny antony efenany eoko fa ianao izany tsy mahatoky ahy mihitsy hoe biby olona anao biby olona tsy mbola hainy amin'izany ry doda tsy mino fisiny izany ay ataovy ariko manasa tanana aminao ka inona ary izany no tokony atao ianao ny tokony ataonao mangina dia miseho tsy mahalala na inona na inona raha mbola hijanona ato moa izany mazava ho azy indray madama LILIANE mila mahafantatra hoe iza ny olona feniny ato an-trano ato ho ararotiko amin'izao tsy mahaeo azy izao satria mbola afaka efatrandro andray ny vao miverina eo manana efatrandro aho izany afantarako ny misteriny izao ihany dia mody akatsakafo any an-dakozia ary ateriko ao anao mody adala ka mofo ato dia hosorako dibera tsara ohatra izao asiako ranom-boankazo kely miaraka amin'ny zay aleo ateriko amin'izay ho tondomiko ve aleo tondominy odio afaka mamoa ve ianao tonga natra sakafonao fa nafarany madama mpanampinareo ato ana nge ahy tsy aleto raha tsy mamoa ahy ianao fantatro fa misy olona ato tena tsy mamoa izy tsy misy olona reko mikofoka akory aza ato toy ny adala miresaka amin'ny rivotra andeha ary ahy
fantatro ny fisianao ato ary te hampafantatra anao fa tsy olon-dratsy akory fa namanao ihany. Efa herinandro vitsivitsy izay na tongavako tato aminareo. Laingo no anarako. Dia izay ny zavatra nataoko omaly ry Dota. Tsy haiko na anometsiny ahy ianao. Fa ny tena nahagaga izay azoko an-tsaina fa vokatra izany dia tsy nivoaka tao izy alina. No henoko tsara mihitsy fa tsy nivoaka tao mihitsy izy. Tsy natory aho mandra-parain'ny andro fa nandehandeha sy ny haino eran'ny trano fotsiny. Fa tena tsy nipoitra izy, tsy nivoaka toy ny mahazatra. Nangina sy ny lamina tsara alina. Tsara izany. Tsara? Ho ianao ange tsy azo teneniny mba fantatrao ve no mety fetraka ny zavatra nataonao e? Tena marina tokoa. Dia inona ary izany no ataoko ianao e? Asanoko. Inona no mety hitranga raha tonga madame Liliane? Satria raha marina ny fisian'izany zavatra izany dia tsy maintsy tantarany amin'ny madame Liliane izy hoe mahalalany aminy ianao. Tena very ary Dota. Ary maninona moa raha mifanarakantsika sy ianao dia toriana any madame Liliane e. Amin'izay dia isy manam-pahefana tonga isava ato. Dia aza adinoina fa atody ady amam-bato ianao raha izany. I madame Liliane nge ka olona manam-bola be. Tsy vita an'izany fa le olona ao izao efa mahalala fa mahalala ny fisiny ianao. Dia mety hitsoaka izy ohatra ka tsy ahita azy ao izany ny manam-pahefana. Raha atao hoe izy tokoa ny fizavana. Dia inona izany no ataoko ry Dota? Hay mba ampio moa e. Ianao ihany napiditra tato. Tena tsy haiko ka. Andeha hody aho izany ka. Tsy handray madame Liliane. Dia izany ray izany no tadavinao ahita loza eto. Ka andaondray ary itsoaka e. Tsy mety izany. Mety ampigahatra. Satria azo ny atao tsara ny toroka antsika hoe nangalatra dia avy eo lasa nitsoaka. Ka tsy hita ihany izanyko. Rehefa izany izany dia tsy maintsy vitako ny zavatra tiako atao ko mandra-pahatonga amin'ny madama. Tena tsy nivoaka tao intsony ilay olona. Raha mbola ao izy dia ho fatinao anao. Inona re no ataoko hoe? Tena nanao tao foana koa. Tsy mba nandinika tsara. Madame Liliane izao raha fakabetsy no tonga. Tena te hiresaka mafy amin'ilay olona ao. Indrindra alohan'ny hatongavan'ny madama. Ahoana re? Hitako ny hevitra. Andeha andondona farany aho izay ny mety. Tsy rarahako fa izay lalany any lalany. Odio! Fantatro fa ao ianao e. Efa fantatro fa misy olona ao ka mba mivoary e. Za ange tsy haninona anao fa hanampy anao azy e. Piasa ato iah an-tsain'ireo. Nonao ange ianao raha tsy mivoaka e. Tsy haly eto ambaravarana eto mihitsy raha tsy mivoaka ao ianao. Manana lakile koa aty satria naseho amin'ny madame Liliane amin'ny fitoerana lakile. Pirofo izany fa izy ny naneraka raha tsy matoky ahy ianao. Alora angavo aina. Tsy rarahako izay miandry aho fa rehefa maty aho dia maty. Aleo voaiko moramora. Zay. Maizy nampiato izany. Tsy misy jiro ve? Aiza
Aiza moa ilay lampe de poche fa tokony isy aty aposiko aty a. Draso. Ty. Draso arehatra. Mama! Olona! Fa iza ianao? Lanitro. Olona. Olona ratsy tarebe. Olona vety isa biby e. Tahaka izao ve izany biby olona izany? Andriamanitro, hitsoaka ve Andraso fa na izy koa aza ange toa tsy mahetsika mahita e. Matao atrako izy. Fa izy ianao? Za zao ny tokony anontany anao hoe izy ianao ary inona ny tadiavinao? Tena mpamadika Liliane, vehivavy tsy vanina, mpamadika ny olona e. Aza matahotra ianao fa tsy olon-dratsy akory ka araka ny efa nolazaiko anao teo dia miasa ato izany hoe namanao ihany. Laingo no anarako. Ary ny ianao? Tsy mila miresaka aminao tsy mila miresaka amin'iza ary tsy mila nizamiza koa. Mandeha any ianao mivoaka. Mandeha anao Tsy voaka. Hitako izao fa tsy olon-dratsy ianao. Olon-dratsy fa mandeha any ianao mivoaka any lasa Efa maty tahak'izay raha olon-dratsy ianao. Olon-dratsy tsy efa hitanao amin'izao endriko izao ve? Sa inona ny tadiavinao? Tsy miala eto raha tsy fantatro hoe izy ianao. Ary inona no mahatonga anao miafina tao maizina ato? Dia rehefa avy eo dia iantsonao polisy amin'izay valio Aza matahotra ianao fa tsy ianao an'izany ka tsy hanao ratsy ianao izany te hiresaka aminao fotsiny fa aza matahotra. Zaho vao tsy amperinandro ny sako tato amin'ity trano ity dia efa fantatro ny fisianao. Ary tsy haninanao akory fa te halala bebe kokoa fotsiny momba anao. So koa hoe misy azoko hanampiananao mantsy satria mpanampy mihitsy no asako ato. Tsy afaka milaza ninninina aminao ary tovavy mazava. Tena mpamitaka raha ililianiny iny. Efa nanome toky izy fa tsy laza naminiza mivisiko ato dia mbola nolazainy tamin'ny olona ihany. Tsy misy azo hitokisana ny olona. Tsika, tsy nilaza tamiko ny fisianao izany izy. Izany na rehanao mandehandeha rehefa amin'ny alireny dia hitako ianao. Izany hoe nandainga ianao izany hoe nolazainy Liliane anao ny momba ary nomeny anao ny lakile an'ny efitranoko. Ie, nandainga ka ialako tsiny indrindra re. Dia ahoana ary izany nazonao ny lakile raha izany Hitako ny nametrahany azy satria za koa moa amin'ny ala tsy mety mahita totry. Te hanampy anao re ka raha sitraka ao dia ndao mba hiresaka kely tsika. Eny ary resaka tsika efa mandehana raha aloha mba hakao sakafo fa tena noany. Efa 2 andro aza tsy nihinan-kanina. Eny ary inona tianao hohanina? Izay hitanao hoany fotsiny. Na dia akondro aza dia hohaniko. Vetivety ary tena mampalahelo ilay tovolahy. Aleo ataoko bebe ny sakafo ny fahitako tena reraka izy. Mazava izao fa tsy biby olona izany izy na dia mananendrika tahaka ny biby tokoa aza. Fa inona izany nahatonga an'io tarehany io? Sampona ve? Izy mety hoe zanaky madame Liliane ve fa nafeny noho ny fahasampona sa iza loatra?
Amp'izay fa leo entina amin'izay dre mikatona le varavarana ode efa tia ny sakafonao efa vita mandany anao mandeha fa tsy mila ny sakafonao ah asay vitonga eo Liliane na fa mila miresaka amin'ny vehivavy mpamitaka ao momba voay e zaho a namanao fa tsy olon-dratsy izany nonao nge ianao e tsy raharahanao zany e avelao aho faty ato aleoko maty e andray aza miteny an'izany moa e tena mampalahelo ahy ianao zaho ary e voay ny varavarana dia raisinao ny sakafo dia mivoaka rehefa tsy te hiresaka amiko ianao raha tsy izany dia voatery hamono varavarana amin'ny lakile indray raha manao an'izany ianao dia hamono tena misy antsy etỳ an-tanao tsy aza manao an'izany apetrako eto fotsiny ity sakafo ity dia andeha ary izany tafandrimandry ianao fa lasa inona reno ataoko hoe mila mitady vahaolana alohany ahatongafa madame Liliane tena misy antony matoa feny ao itovolahy io na ny zavatra lazainy aza mahalasa saina ihany hoe mpamitaka Liliane zany hoe nisy zavatra mifanarahan'izy ireo zany dia mety ho inona re sa ve mety hoe nanao ratsy io tovolahy io dia feny io kanefa raha izany tsy aleo ve migadra ny amponja toy izay gadraina tsy mahita masoandro aho hoe lasalasa saina nanahoana ny alina ono ary doda misy zavatra tiako tantaraina aminao nefa oka ihany ka misy iny nitrangandray le biby aza miteniteny foana toy izany ho tsy vazivazy ange izany e ka mariny zaniko ie ka miainanao ary ahy oka ihany ka ntso fa misy fanontaniana kely mba tiako apetraka aminao aty hoe ahoana hoe tena tsy mananjanaka tokoa ve madame Liliane iny tena tsy haiko misy raha matoa mipetraka tsy dia lavitra eto izay mpanasa lamba tady taloha izy io niteny tamiko hoe nanambady hony izy io fa tsy niteraka ary efa maty le vadiny io an'io vadiny io ny ty tanàna be ty raha ny filazany zany hoe lova zany ve dia iza ry zany le tovolahy io e ody anatra sakafo anao finda ihany mbola ataonao adiry tovavy tady dio fa azoko atao tsara ny mamono anao ary tsisy hafantatra akory ny fahafatesanao tsy mandangy aminao fa misy antsy aty an-tanako aty fantatro fa misy antsy any an-tananao ka ary fantatro koa fa tsy hanao ratsy ahy ianao satria olona tsara ianao raha olon-dratsy ianao dia efa vitanao zany tamin'ny andro voalohany dirako ankeriny tato aminao iny reto misy vary sy laoka mafana no entiko anao mino aho fa ho tianao reto apetrako eto tsara ve le sakafo nikarakaraiko omaly fantatro angefa no haninao daholo le izy apetrao eo dia mandehany ana mivoaka tsy te hiresaka aminao fa fantatro fa te halalany marina rehetra ianao te halalanao fotsiny dia te hafantatra hoe inona ny mahatonga anao tsy mivoaka atao amin'ity efitra maiziny ity laingo aloha ny anarako ary mbola veriko ihany fa mpiasa trano ato avy any ambanivohitra lavitrany ary idoda nampiditra tato fantatrao doda mpiambi-tanàna ato izy efa ho 5 taona izay mpiambi-tanàna hoe fa hoanany tsy nilazainy Liliane ny fisiany izany olona izany
ny fisiko koa izany tsy fantatrao. ny nilazainy tamiko dia hoe misy olona manoraha manadio trano sy ny sisa ato rehefa amin'ny etoandro dia amin'ny alina izy mody. Izay no mahatonga matory amin'ny etoandro fa amin'ny alina kosa vao mivoaka amin'ny sakafo sy ny sisa. Tsy marina izany. Mijanona ato na andro na alina ary izany no nahalalako ny fisianao. Dia nandaika izany Liliane. Tsy tokony nahalala ny fisiko ianao. Fa maninona nefa e? Izange ho atsy olon-dratsy e? Dia ahoana moa izany ny noko fa tsy tantara amin'ny pôlisy ianao fa tsy maty akory fa miafina ato. Pôlisy? Aza manay ianao fa tsy ilaza amin'ny olona ny aminao a. Raha toa ka tsy milaza na amin'iza koa ianao fa ny ao antsika. Indrindra fa Madame Liliane. Midiry ianao raha hiditra dia mahazo toerana. Misaotra. Rajo no anarako. Ary efa ela tsy nasa mivoaka tato amin'ity trano ity. Fa inona ny antony? Ny antony ve? Naditra. Ary vokatry ny ditrako dia maty teo amin'ny 5 taonako teo ny reniko noho ny aretim-po iny papako. Ny teny afoana izy ary vao maika nampivary lavo any fahafatesany mama. Nisotro toaka. Voatetiko daholo rehefa mety ho trano fisotroana sy fandihizany ireny. Nangala-bola. Ary ny tena loza dia lasa mpifoka rongony mihitsy aho. Leo tanteraka papa satria tsy nety niova mihitsy aho. Taty aoriana tena nambady an'i Liliane izy. Dia niara-nananatra izy roa. Saingy vao maika niombo an-trano ny ditrako. Tsy mody ara-tsy isan-kerinandro. Ary dia mitondra an'izay rehetra tandrify ahy eo rehefa mivoaka ny trano. Ray andro niady be izay sy papa ary nilaza mihitsy izy fa hiantso pôlisy satria efa tafahoatra loatra ny nataoko. Tsy tadidiko intsony ny ditra nataoko tamin'izany satria nifoka rongony aho ary matetika ny mamo. Niala mandry tao an-trano andray andro izay. Ary tezitra mafy tampoka papa ny famaly izay mianaka ary tsy tsaroko ny zavatra nitranga fa ny tadidiko dia nianjera tamin'ny tany izy. Ndraikako io. Za kosa tsy nahetsika fa i Liliane no nitabataba mafy nanantona ka namonomono aho fa nivonoko ny vadiny. Avy eo dia laza izy fa hiantso pôlisy ka avy hatrany dia nisamboriko toy ny tsy teo ny finday teny an-tanany. Natahotra mafy an'izany pôlisy izany aho. Ary raha inona kakery ny finday an-teny an-tanany iny aho no naharay zavatra toy ny rano izy ary dia nafafy ny tety amin'ny tarehako. Nanomboka teo tsy nisy ny ninona tsaroko intsony fa efa tato amin'ity efitrano ity aho vao nahatsiaro tena. Zay vao azoko. Tondrahany asitra izany dia izay no nahafoany io tarehany io. Tena nahoana ny toyany? Dia nazavain'i Liliane ny zava-nisy rehetra ary lazainy fa mitady amin'ny pôlisy ary raha vonina niova ho izy dia ho afeniny ato. Za raha teo tsy te hisy eo masoandro intsony noho ny fahasomban'ny tarehako. Eny zao hitanao zao. Tena mampitomany aza ny tantaranao izany rajo a. Na izany aza dia tsy tokony misitry be lato kosa ianao e. Zonao no mahita masoandro toy ny olona rehetra. Efa simba ny fiainako e. Vokatry ny ditrako. Zaho hono nahafaty amin'ny mama raha ny filazan'ny papa sy Liliane.
tena naditra ary efa saika nykatray mipapako aza ny soa ihany aza fa mba nanaiky anafina tato Liliane. ko tsy aleonao ve aza ny amponjy tsy te hakasary an-tsaina akory ny ainanao tato nandritra an'izay taona maro izay tsy miangavy anao re tena mitalao aminao tsy izany no tiako tenenina ka tsy andefanao any amponja akory sanatria tsy anjarako izany fa aza matahotra. Dia zay ry Dota, dia inona no atao fa mandeha any ange ny fotoana lalina zany dia inona zany no tianao atao ka? Inona no tianao hanapiko anao? Mila fanampiantsika io tovolahy io fa raha ny fanazavany dia madame Liliane zany no manafina azy ao. Ka efa mazava nge zany fa namono ny ray sy reny niteraka azy izy dia matahotra ny gadra dia izany natonga madame Liliane nanafina azy ao. Misy zavatra tsy mazava ry Dota. Raha ny filazany ange dia mamy zava-mahadomely izy tamin'izany ary vao 15 taona monja tsy haina tena maty tamin'io tokoa ny renina tsy ary nafenina tao izy efa ho 10 taona zany izao. Tsy misy zavatra mampiahiahanao ve ny amin'izany tadidio koa fa fananany ray aman-dreniny zany ireo ilibany madame Liliane ireo izay tokony ho azy. Ny zaza izay tokony andova nge zany gejainy ao tsy fantatra mazava izay tena antony. Marina aloha zany kanefa inona zany no tokony ataontsika aminao ka? Eo indrindritsika izao madame Liliane efa ho tonga rahampitso. Ratsy koa nefa matahotra polisy raha hoe iantso manam-pahefantsika. Ka raha tsy nanao ratsy izy dia inona ary zany natahora amin'ny polisy? Ka ny fiheveran'ny tena ny fananao ratsy mihitsy ny mahatonga azy matahotra Sa ihany ratso mahazo mipetraka ve mipetrapetra inona hono no atondianao? Za zao ny hevitra fa nitondranao manam-pahefana tao aorian'ny tantarako anao no momba rehetra. Tsy efa nanome toky anao fa tsy anao an'izany dia ratso mba misy fangatahana kely marina ty. Inona? Tsy ekenao mihitsy ve raha hitondra manam-pahefana ray raha mpitso hitantaranao an'izany zavatra rehetra izany mba halalantsika ny marina fotsiny. Tsy sanatria efa miteny aminao aho fa tsy te higadra izany aho raha samy higadra ihany dia aleoko ato ihany. Fa iza nefa no niteny taminao fa tsy maintsy higadra ianao ary ambarako anao fa tsy misy polisy mitady anao zany akory any. Lainga zany hoe tadiaviny manam-pahefana izany ianao satria aza ny fiheveran'ny maro anao dia hoe efa maty. Izany laingana elo madame Liliane any. Ahoana moa ny alalanao an'izany nefa ianao aza hoy ianao hoe vao tsy ampiray volana akory ny tato nanao fanadihadiana izay sy do dia izy ange efa ho 5 taona izay ny asa tato ho taminao mbola mitady amin'ny manam-pahefana ary laingo ahoana ny tenenanao an'izany Ozy Liliane ka zany angamba nahatonga azy nandainga hoe efa maty ho fanampiana daholo zany. Mpandaingy Liliane rajo tsy tokony iny ny teniny ianao satria izy aza nanondraka asidra anao ka nahatonga nendrika ho simba ohatr'izao. Asidra? Fa nga tsy hainao fa asidra ny nanondrany tarehanao ka nahatonga azy ho simba tahak'izao ary misy antony ihany koa matoa izy manafina anao ato fa tsy hoe fitiavany anao tsy higadra akory. Ianao ihany milaza fa tsy nahatsiaro tena tsara ianao vokatry ny fifohana zava-mahadomelina tamin'izay fotoana voalaza fa hoe nahafatin'ny rainao. Tsy pirofo noho izany fa ianao tokoa no namono azy. Tsy misy tokony atahoranao izany rajo manana safidy ianao. Na tsika angina dia hihidy sitro belilato ianao mandra-pahafatinao na ianao anaiky ny fanampin'ny hafa ka hijoro hitady ny marina.
rehefa tena nandinika tsara ny zavatra rehetra nylazaina ho ary laingo dia tapa-kevitra fa hiady te ho afaka ary te hiaina mikalalahana toy ny olona rehetra. Izay angeo ahy e tena faly be mihitsy mandre an'izany ka zao ary natao e sa sao dia mahita hevitra hafa aloha ianao e. Tena tsy fantatro izay ataoko ianao no mba antenaiko anampy ahy. Zao ary Ie. rehefa tonga madame Liliane dia tsy miteniteny ianao hoe niresaka tsika fa mody tsy mahalala ianao dia miresaka nareo lazainao azy fa leo ianao ary tsy te hidy aman-trano atsony fa te hivoaka toy ny olona rehetra. Dia raha tsy manaiky izy dia ahoana satria tonga dia tsy avy an-trano no havaliny hafa fantatro. Dia misisika foana ianao e ampy izay hoe olombelona ianao fa tsy biby ka mananjo ny hivoaka sy aneo hevitra. Dia raha miantso polisy izy dia ahoana? Dia aza matahotra an'izany ianao satria tsy hanao an'izany mihitsy izy. Na izy koa aza tsy inona mety higadra satria nyray tsy kombakomba tamin'ny fanafenana anao raha izany. Eny ary mino aho fa tsy hivadika amiko ianao Aza matahotra ianao rajo eto izay tsy doda fa hono aiza daholo ny afanareo fantatrao ve misy azy ireo? Tena marina raha tadidiko tsony fa izay aloha behavana ihany raha ny fitadidiako azy sangavana lavitra daholo ny avy amin'ny papa. Ny avy amin'ny mama moa efa tsy mifandray aminay intsony tao aorian'ny nahafatesany. Fantatrao ve hoe inona ny antony? Ny famaly tamin'ny papa izy ireo. Izay ihany ny tadidiko. Tena mifamaly be mihitsy ary tsy mifampiditra trano intsony nanomboka teo. Mazava. Tomary fiara zany. I Liliane angamba izay tonga izay. Toreko hatraty mihitsy ny feony mikitakita na dia mbola any am-bavahady any azy izy. Mifaly sy milibere izy mandehandeha mitety an'izao tontolo izao fa za kosa misitro be lato. Tsy mahasamy sy masoandro akory noho ny antony tsy mahazava loatra ny antsololaiko. Asidra ho izy no nanondrahana ny tarehako. Za izay nihevitra fa kapok'Andriamanitra no nahapotika tahaka an'izao araka ny filazan'ny Liliane. Satria tena ratsony zaza maditra mpaniratsira ray aman-dreny. Sery Liliane. Tonga izy dia tsy mba mahalala makato amiko akory raha tsy alina ny andro. Tsy mahaliana azy akory na dia halala aza hoe maty asam-bola velona. Zao vao tena mino fa ratsy Liliane. Za izay tena nahatoky azy hatramin'izay hoe nanampy ahy tokoa ny nataony. Raha izany tokoa no marina dia tena very satria folo taona latsaka izay no nanankatrany atato. Tsy mba manaky an'izany kosa ka tena tsy rariny izany tena ampy izay. Sady nisombainy ny tarehako, nisombainy ny fiainako. Antaona ny mara tsy mahasany intsony na dia mijery aho tamin'ny fitaratra aza. Tena mafy izany. Tena misy olona mahavita an'izany tokoa feto amin'ity tany ity Tsy mba nanenina tamin'ny nataony ve izy Tsy mba mangoraka ve izy mieritreritra amin'ny fahoriako sy izao fahavoazako izao
Tsy rariny e. Tena tsy rariny. Ody rato efa tonga raha tsy fantatrao. Ka nanao ahoana ianao tato? Vao tonga mihitsy io fa avy any an'Osbelville tany dia tsy nahatondra zavatra fa ireo misy karazam-boankazo kely netiko anao. Ry ary marary indray angaha ianao izany no toa tsy miteniteny. Sa tezitra indray amin'ilay hoe nitondrako voankazo. Mahasalama ho amin'ny voankazo, izay mahatonga mampirisika anao hihinana azy. Efa mihinana fa aza matahotra ianao e. Efa saika laniko daholo ilay navelanao ho atao an-dakozia tao. Ry fa marary angaha raha ajo ity e. Tsy marary fa lasa saina fotsiny. Maka sary an-tsaina ny akanton'izany toerana nandehananao izany. Maminavina fotsiny izany no azoko atao hoe tahaka ny ahoana re izany Osbelville izany e. Mety mba hanitsaka an'izany ihany ve reto tongotro roa reto ny ray andro any? Ka tamin'ny firy izany ianao no tonga tato an-trano? Vao tsy ela teo ia taminao. Fa ohatry ny hafahafa nge ny fahitako anao androany izany e. Fa misy inona ho aho? Tsy misy ninninona ka. Gaga fotsiny ary Liliane hoe nahoana mandainga amiko ianao a? Inona ny atahoranao ka mahatonga anao manafin-javatra amiko? Izay olona mifatahaka ny biby ity? Sa efa tsy mananjo ny hahafantatra ny zava-misy any ivelany antsony koa? Inona izany ny eritreretinao fahafeniko anao eo e? Misy antony mantsy ianao matono teny an'izany. Fantatro fa misy olona miasa toy ny mpiambo-tanàna ato kanefa tsy nilazaina ho any fisiny. Ary nilaza ihany koa ianao fa mody ny mpanampiatrahano ato amin'ny alina ka afaka mivoaka sy mandehandeha tsara isan-kalina. Tsy izany nefa ny zava-misy a. Sy ay ve ny amin'ireo mpiasy ireo e. Nasaiko ny ambina ny tanàna reo a. Satria izaho ilay tsy eo lava dia tsy maintsy asiana mpiambina ny tanàna fa hainao ihany ny fiainana amin'izao fa tsy kely lalana ny ratsy. Aza manany amin'ireo ianao fa olona tsy mahalala ninninina ireo fa olona avy any ambanivohitra. Izay aloha fa ilozako ianao e. Ireo ny sakafo fa izaho koa mila matory tsara fa reraka nefa mbola biasa be ara-pitso. Tafandrimandry. Sahala amin'ireny biby ireny fiheverany aka. Fa hanana sakafo sisa. No mba tia resaka aza ty. Tsy asiany vidiny intsony fa toa tsy andro n'izay ialana ato amiko. Nandrasako mihitsy aloha atory tsara madame Liliane vao nankaty aminao a. Dia nanahoana ny resaka ireo mianaka tato? Torosanao mijery aho fotsiny. Nanahoana ho a? Mino aho fa tsy nanonona ny anarako ianao rajo a. Aza matahotra ianao. Fa misy inona? Tsy haiko fa toa faly fotsiny aho mahita anao ka. Efa elany tsy mifanerasera tamin'olo-kafa ankoatran'ny Liliane ary laingo a. Aza matahotra ianao fa efa ho tapitra izao e. Tiako ho fantatra hoe inona ny navalon'ny madame Liliane anao. Tsy hitako izay nilazaina azy e. Ny tena marina dia matahotra azy aho. Ary efa hatramin'ny voalohany mihitsy. Izany midika fa tsy azonao hitokisana intsony izy e. Dia inona izany izao nataontsika? Tsy haiko intsony e.
raha za no anontanianao dia efa ela ny very-hevitra. aloha fa zandray no iresaka amin'ny ary ianao moa tsy mety hoe hiantso polisy raha vonina ny anazavany zava-nisy rehetra ianao dia hoe aleo izy ireo manao fanadihadiana na ny avanao azange mila mahalala fa mbola velona ianao hoe tokony ho afaka manampy anao koa izy ireo. dia ahoana ho izy ireo raha mahafantatra fa za no antony nahafaty andreo ray aman-dreniko, indrindra raha hitan'izy ireo izao fahavoazako izao. Tsy atahotra avy ny olona. Tsy rajo olombelona ianao ary mila fanampiana. Sao misy namantsika ray aho, Doda no anarany, mba tia hitanao koa ny izy. Io le mpiambi-tanàna nolazaiko anao. Ho ato aminao zay raha mpitsy maraina rehefa lasa miasa madame Liliane dia miresaka tsara tsika telo menata. Tsy maninona fa vonina ny ioana aminy raha tsy matahotra izy. Fanapahakevitra ry Doda, hanampy ahy ianao sa tsy ny ahy fa mazava fa hanampy an-drajo tsy rariny loatra mahazo azy na dia mety hoe nisy aza mifahadosoana. Tena mahaontsa tokoa izany, na dia zaza to tsy mino an'izany tantarainao izany fa toy ny hoe angano izany ty filazanao azoko, dia inona izany no tokony ataoko e? Mila mitady ny misy ny havantsika mba hanampy antsika hampafantaritsika azy ireo fa mbola velona rajo ary kejain'ny Liliane natao trano ato nandritra ny fotoana maro. Dia aizangefa ny mety ahitantsika ny misy an'ireo havany e? Izay izao no tsy haiko. Mila manao fanadihadiana kely ianao manontany manodidina eto ohatra na tsy haiko e. Ianao nilaza fa mba efa ela mipetrahana teto ihany. Hitako ny hevitra. Aleo fa le raha matoa ny asa tady taloha be izay no andeha ho anontaniako. Izy izao no mety mahalala bebe kokoa ny trangan-tsavatra nisy rehetra ary mety mahita ny misy ny havan'izy ireo koa. Hevitra mety zandro Doda. Hitanao ve ny tranon'izany ramatoa izany? Ie. Aiza? Mipetraka tsy dia lavitra eto izy e. Ranivo izay ny anaran'ilay ramatoa, Ranivo. Mbola tratrako tato ane izy e. Fa izy tamin'izany tsy matory ato fa mody rehefa vita ny sasalambany. Vaovao tsara izany Doda. Izy ny ratsy ry Doda, efa fantatrao ny momba azy. Izy kosa ny Doda, namantsika izy ratso Tsika moa izany ny ray tanàny eto ihany fa izao vao miona. Tena ankona mahita nyty endrika izay simba tanteraka. Soa fa ilaingo ny nahita n'izay voalohany ary tena nanam-pasahina izy fa raha zaka nosy ty aloha dia mety nitsoaka. Soka izay ry Doda fa sabe resaka eo Marina ny aza ry laingo. Tena tsy mampino azy ao zavatra hitany masoko izao hoe vitany madame Liliane nanafina ny seta tato ny taonany maro na dia izay fotoana nipetrahako tato nyty tanàny ity izay ihany aza ve tsy mba napoziko hoe misy olona atao trano ato, tsy matahotra an'Andriamanitra iny ramatoa iny ka raha izao fahitako ny fahavoazana ny tarehan'izay izao dia toy ny hoe zavatra nininana tao mihitsy ary tokony hampikadra. Izany no antony nanafenany an'se tato. Tena simba tanteraka ny fiainako ary na zaza tsy nanantena nisy eo masoandro tsony mihitsy satria na dia ny olona sasany aza mety izy tsy ahazaka hijery azakify se fa hain'Andriamanitra tao ny zavatra rehetra. Za mino fa mbola azo karakaraina tsara hitarehan'se io. Misaotra indrindra nareo ary izy mianadahy. Aza matahotra nareo fa tsy ho ataoko raraka ny tany izao fanampinareo azy zao raha tahiny ka avitra somatsara eo ambany faingajan'ny Liliane ny fiainako. Manana fanantenana ratso
Ie, ka inona izany resaka tianao atao amiko izany ratsy fa maika miaino anao a? Tsy izany ary neny Liliane fa rehefa nandinika dia manana eritreritra ny voakato ary hiaina ny fiainako amin'izay. Ny tena marina leo mihidy ato fa tsy vitako intsony. Tia hivoaka ary mba tia hiaina toy ny olona rehetra. Fa inona ty lasainao? Fa inona izany nampiova hevitra anao tato? Adinonao anga fizotra ny tantara rehetra? Samy taky indray ny foana ravikazo hatramin'izay dia izany no mampitorona ny lohanao takan'io. Fantatro ry Liliane fa na dia teo aza ny fitorohana hoe namono amin'ny papa dia tsy tokony sitribelona tahaka an'izao ah. Ary tiako milaza aminao fa tsy matahotra no any am-ponja. Na ho ela na ho aingana dia tsy maintsy hanefa ny sazoko ihany ah. Fantatro tsara izany ankehitriny. Fa ino ty lasainao e? Efa lasa dala, te higadra izany. Aleoko migadra toy izay hiaina tahaka amin'ny biby toy izao e. Razo a, tady tio fa fitiavako anao no antony arovako anao. Raha tsy izaho ianao a, efa tsy haiko intsony izay nanjoanao. Tsy mora ny sazy hiandry anao any e. Averiko ny tantara fa izay no mahatonga manafina anao ato, fitiavako anao. Finona moa izany ny tena antony hitiavanao sy arovanao atahaka an'izany e. Mba fantatrao ve fa mety ahavoasazy anao ny fanafianana ato. Isa no niteny anao an'izany, sady na izany koa aza nga moa isy ahafantatra ny fisianao ato e. Fianao izany mihevitra ny hanafina ato mandrakizay. Mazava ho azy, fa tsy izany ve no ny fanarahana e. Miafina ato ianao raha tsy te higadra. Amin'izay koa dia tsy misy mahita io endrikao mampatahotra be io. Averiko aminao ihany fa izaho ihany no mahavita mijery anao amin'izao aratsy ny tarehanao izao. Raro ny loatra satria ianao ihany angeny nanao an'io e. Tsy mianatra akory ianao ny laza tamiko fa kapok'Andriamanitra no nahatonga an'io. Nefa zavatra nataonao ihany. Sa ianao izany ilay Andriamanitra ny kapoka? Zavatra nataoko? Aza mba mifanendrikendrika kely rajo a. Marina izany ry Liliane, no potehanao ny fiainako. Mahiratra amin'ny masoko ankehitriny. Tady dio fa efa olon-dehibe ah. Olon-dehibe dia lasa mitady anan-kendry sy be famaliana indray. Raha tsy izany eo ahy ianao tsy toy izao e. Ohatr'izay ianao efa nijalijaly tany am-ponja. Aleoko lavitra migadra e. Izany fahafanile kely ty. Izany ny teninao. Izao ihany amantsy dia hiantso pôlisy. Tsy matahotra an'izany ah. Atsoy ny pôlisinao fa izany mihitsy izao ny ilaiko. Eny ary. Lasa fa miandry eo ianao. Tsy azy idina ato ah. Liliane, voa io trano e. Liliane. Miandry eo ianao e. Saza maditra. Reto ny etandriry laingo a, dia lasindry mody. Entako? Izany hoe horoanao aho izany? Mazava ho azy. Tsy mahafa-po any fiasandry. Sady tsy tiako miditra ato an-trano ato intsony koa ndry. Mba azoko fantarina ve tompoko ny antony? Tsy nisy ratsy nataoko ange e? Zay fotsiny e. Reto ny karamandry dia mandeha mody. Fa inona no atahoranao e? Sa misy zavatra afenao ka tsy tianao hitan'ny olona? Maninona? Inona no afeniko eo? Adala nga ty kalakely ty. Tsy mila andritsony fotsiny ahy dia vita. Tranoko ato, tanànako, dia izay tiako hanaovana azy, mazava. Efa fantatro ny fisian-drajory madame Liliane. Ary tsy zarery ny tokony roanao fa hidoda ihany koa. Marina izany ry madama. Olona tsy matahotra an'Andriamanitra loatra raha ianao. Tsy teny betsaka izay fa voay moramora fotsiny ny rajo. Tena sendra n'izay mpiasa tsy mahalala fomba. Tsy misy an'izany efa mandehanana ireo mandeha any e. Sao dia tsoko pôlisy eo. Efa tamy ihany ny pôlisy ry madama fa za misahirana tsony ianao a. Tsy ny pôlisy ihany fa ny avany rajo ihany koa ho avy eo. Noho izany dia meo aty ny lakile amoako an'ny rajo fa ampy izay. Adalinareo. Tsy misy an'izany eo fa raha irajo zanako tompoko lamarsial ty lazainareo dia efa ela ny maty. Tsy tapopoky izy fa nitsoaka satria namono ny raisy reniny. Mazava. Anjara ampitandro ny filaminana no manao fanadihadiana momba an'izany fa tsy anjaranao e. Tsy ianao no mitsara.
elo zany fa omeo aty ny lakle amohanay any ratsy hoe mijaly le olona idiana ohatra ny biby ao tsy misy lakle zany ho a tsisy ratsonareo zany koa ao tsy maninona re efa reny koa eny ny manam-pahefana anao ny asany tsy a tsy mbola tapitra tsy manaiky an'izany e misaotra indrindra anareo mianada tamin'ny fanampianareo afa ratsy ianareo tsy toy izao ohatran'izay mbola voageja liliane natao ohatrano maizina tao tsy misy isaorana izany rajo a ny tokony nataonay ihany nataonay mangataka ny resaka aminao madame liliane alohan'ny hitondrany manam-pahefana azy tena tsy te hiresaka amin'ntsony ary laingo a ampy izay fanodikodinana nataony ahzay tena vehivavy tsy vanina raha iny tsy ratsy a avelao mba hiresaka kely aminao e ray minitra fotsiny no angatahako tsy mila miresaka aminao a no araraotonao no mahazaza sy mahadala mifona re ahy ty tena loatra marina tokoa fa namotika amin'ny fiainanao efa nambarako tamin'ireo manam-pahefana fa zany namono ny rainao za ihany koa ny nampiady anareo mianaka ka tsy nitsahatra nanome loha azy afa noho ny ditranao no nafatiny reninao kanefa tsy zany marina fa vokatry ny aretim-po noho ny fanadalako ny rainao efa ely izay niaraka ary fantatry ny reninao zany fo ny fahafelony zany napirisika ny renin'amanao reny anome anao safa-mahatomelona ary efa tetika matipaika avokoa reny zavatra nyseho tamin'ny nafatezany rainao reny napetiko nareo mianaka ary efa nivonona no amin'ny famononanareo tamin'iny fotoana iny tsy nikasitanana azy akory ianao fa izy nitorana tampoka vokatry ny tositra niakatra satria efa mpahazo azy zany tamin'ireny ianao efa mamimamika tsy nahatadidiny zavatra niseho tapatapaiko ianao sady noendrikendrehako hoe namono ny vadiko avy eo nitondrahako asidra ianao moa tsy nahetsika ntsony rehefa nahita ny rainao ny valapatra tamin'ny tany avy eo dia nitaroako mafy ianao ka nitarapoka tamin'ny tany niverenako ny tarohana koa teo amin'ny fihirifan'ny rainao mba tsy fotsony dia nataonao aiza zany ny fatin'ny papako efa natoroko mpitandro filaminana toerana nandefenako azy tsy lavitra fa eo atokotany eo ihany fa ianao kosa ny bataiko ary nafeniko tao amin'io efitrano nisy ianao io satria hitako hoe mbola felona ka rehefa tonga mpitandro filaminana izay za ihany mono ny antso azy ireo dia mody nolazaiko fa namonina vatiny rainao ianao ary avy eo nitsoka nandositra tsy nitsahatra nitady ianao izy ireo ka nitady hevitra afaka volana vitsivitsy tena lazaiko izy ireo fa maty tamin'ny loza mpifamoivosany ianao ary nanako mborofo mba hatonga azy ireo tsy hitady anao intsony nanaovako an'izany ary dia nitsoahako ny fitoriana ireo avanao moa menatra angamba ka tsy nandalindalo ntsony tao aorianan'izany rehetrarehetra zany tsy vaniny ianao e inona loatra ny nahatonga anao nanao an'izany ry liliane mba lazao ahy ina ny ratsy nataona ianao ka nahatonga anao nanao abibiana tahaka an'izany biby tokoa e tsy misy afa-tsy ny hoe fitiavan-tena sy fitiavam-bola rajo a naditra ny rainao ary no ararotiko izany amin'ny tehako ny fiainany ka azahoako ny arenany zay a efa naneny natao ariana kely ny ratsy nataoko hoe takizay tsy ny finoko ny rainao satria nila azy a tsy mora ny tantana ny fananana navelany tsy hitako izay nanaovana ny fanananareo ary izany no antony tsy naminoko anao fa efa saika ho nataoko tokoa izany naninona raha natao e
Tsy naleonao ve nahita maty e? Mafingeny nampitondrainao nolazainao fa mitady any polisy satria izany namono amin'ny papa sy mama. Nolazainao fa kapok'Andriamanitra na zoaka na simba ny tarehako kanefa nitondrahanao asidra. Tsy nitsahatra nankala sy nanome tsiny ny tenako ary efa imbetsaka saika hamono tena. Mba fantatrao ve zany e? Fantatro izany ratso efa ela hoanina nenina saingy tsy hitako se natao. Mbola tsy te higadra mamela ratso Any amin'Andriamanitra ianao mangata-pamelana. Ara-painse rajo vita tsara ery ny fandidiana ny tarehan'se. Tena miaiky ny manam-pahaizana kehitriny ka mba marina moa. Mety tsy vita mitovy tamin'ny tena izy kosa kanefa faly aho rehefa mba tsy mampatahotra ny olona intsony no mahita. Mba afaka nivoaka sy andehandeha toy ny olona rehetra amin'izay anao an'izay tsy vitako hatrizay. Za aloha tena mahita fa tsara ianao amin'izao e. Zaza tonga dia ankona tanteraka raha vao nahita anao hoe ratsy ve ty manoloana ty. Tsara ve ny fahitanao Ie, tena tsara. Satria izay tiana hono ny tompo tare ho fitenenany Marina tokoa ve zany ry laingo? Ty dodo ty koa mba mahatsikaiky ka. fa izano eo ihany monsieur rajo fa ahoana marina zany ny fanapaha-kevitra ao amin'ny menadareto. Madame Liliane ny mpampiasa anay mantsy zany fony mbola izy ny tompo tanàna teto fa amin'izao fotoana izao nefa lasanao ny tanàna. Zany hoe ianao zany zao no lasa patron dia ny fanontaniako dia hoe mbola afaka mitazona any menada hiasa atao aminao ihany ve ianao zany sa efa ainse mivaly tianko rododa. Mazava ho azy fa mbola hiasa atao amiko ianareo raha mbola mazoto moa zany se anao ny asa efa nataony se ihany fa ny karama fotsiny no mety ataoko avy ro eny amin'ny teo aloha. Sady ho fankasitrahako an'se no ny soa nataony se ahy zany fa ilaingy kosa no ataoko mpanampy tandrify raha manaiky ka ho angatahako any amin'ny ray aman-dreny mihitsy. Tena marina ve zany ratso? Enravako. Natolotry ny ACEEM radio anareo teo Misterin'i Liliane. Tantara indray miseho nosoratany Virginie Andriambao. Novelominy Sylvia-Randrenatoandro sy Nanja. Niaraka tamin'ny Ralala sy Christophe Rabiarmanana.